Sikamoni andro izay mandalo rano rivotra mifafy no sy tondrakalo hanambatra ny no fiotonga hasambarana ho ankafizitsika ka tsisy fitsahana hoy sikamoni ampitsora ny vazo raha omaina tenisao ireto voninkazo izay no tiavintsika ka lasa namololona tsara kolokoloka tsiriritin'olona Ianao no amiko izao no aminao isika no miaraka mozika tsotra izao fatono nisy feo tsy mahay misaraka na tsiky na tomany no miraraka hoy sikamoni andro ny malaina raha mitampifiatrany ny alo izay iraina fa ianao no amiso izao no aminao sika no miaraka mozika tsotra izao Ianao no amiko izao no aminao isika no miaraka mozika tsotra izao fatono nisy feo tsy mahay misaraka mavelonay miry izay ilaina ianao no amiko izao no aminao fatono nisy feo mampiray ny fo Ya, tonga dia hanompotsika satria somary efa taratara ihany par rapport amin'ny fotoana fanomezana. Iresaka Lalie tsika, iresaka mialatsiny aloha fa mafana be, iresaka amin'le azafady indrindra tompoko, iresaka ihany koa tsika an'le satria tsy afenina aminareo fa jiro maromaro miasa ato manazava sady inona izy teo ampiasaina zany amin'le fandaharana. Iresaka ihany koa tsika momba ny motion de censure, inona ny manodidina an'izany ary inona ny vokatr'izany, ny tranga tsy anjarako ny hiteny na hoe ahoana ny fandehany fa inona no vokatr'izany no lazaintsika eto ny manodidina rehetra momba an'io motion de censure io na ny araka ny fanaontsika moa de mamerina foana ny tantara sy ny karazany hoe ahoana ny fandehany. Iresaka Lalie avy hatrany tsika satria maro
manonga salera ty antiliara ty. Malahelo grillade antiliara zany, malahelo mosakiky a. Hiresaka ny Lalie tsika satria tena ohatrany hoe lasa resaka be le izy ary ao ny malahelo, ao no tohana, ao ary ny mitomany mihitsy sy ny karazany. Tsy afeniko aloha fa tsy tena niheny tsara an'le tenin'le ramatoa tamin'le fandaharana iny a, tamin'le direct nataony iny, ka tsy afaka zany andeha hitsara na andeha hanaratsy ny zavatra nataony satria tsy niheno tsara. Fa ny zavatra hitako dia ianareo maromaro, indrindraindrindra ny artista zay nanampy azy tam'zany andro ny hitako hoe tezitra ary malahelo hitako moa body zany, latsaka mihitsy ny ranomasiny. Izay no mahatonga anahy hoe aleo resahana ity zavatra ity. Misy principe roa ao anatin'le zavatra miseho momba ny Lalie. Zay zany tsy tsara hoe iza ny diso, iza ny marina, ireto mitomany sa ireto ity ramatoa nandefan'izy nipubliena. Tsy andeha hitsara an'izay fa ny zavatra ho resahantsika kosa nefa na izany na zany satria tena toetrana malagasy le izy. Ny zavatra matetika mitranga dia amin'ny fiainana manontolo ny malagasy eo anatrehan'ny olona sahirana na hoe olona nidirana fahasahiranana amin'ny fiainana. Ao ireo ny ankamaroany maro dia mandatsa. Maro ny mandatsa ary indrindraindrindra moa raha ohatra hoe tery ambonimbony tery ilay olona dia na inona toetra nataon'ilay olona teo, tsika zany mivoaka tanteraka amin'le resaka Lalie fa fijerena amin'ny ankapobeny de samy mandray zay tokony raisiny amin'ny fiainantsika rehetra, amin'ny fiainana manontolo zany. Mivoaka tanteraka amin'le izy tsika mba tsy hisian'ny hoe ny tsara ako nanaka an'izato na zareo. Indrindraindrindra ho ahy ianao fa tery ambony tery zany ilay olona, io arakarak'le olona teo, na ratsy na tsara ny fitondrantenanao teo, na ny fandraisanao aman'olona dia matetika miataka aminao ny maro, miavona aminao ary mandatsa. Miainako zany satria ny fiainana tsy voatery hoe miakatra foana ianao, satria raha miakatra foana ianao de efa tonga tany an-danitra takizay. Miaka-midina amin'ny fiainana hono ny ataon'ny malagasy. Ary raha sendra le midina iny ianao, ao anatin'le hoe creux de la vague hozy izy ny vazaha, de amin'iny fotoana iny no tena ahafantaranao fa feno fiatsaram-belatsia ny fiainan'olombelona, ny fiainan'ny razanak'olombelona. Efa niresaka momba an'io fiatsaram-belatsia io tsika tamin'ny herinandro, fa ohatrany verina indray le izy amin'izao fotoana izao. Rehefa ao anatin'le lavak'izay ianao dia eo no tena ahitanao fa irery ianao ao anatin'ny ady. Tokana ianao ao anatin'ny ady ary eo ianao vao mahatsapa hoe akaikana ny fanampiana nomeko ny olona ary. Miainako an'izany, fantatro zany. Dia afaka andratsan'ny olona ahy, afaka andratsan'ny olona anao rahampitso. Indrindraindrindra moa ho an'ireto mpanao politika reto zany. Vola azonao amin'ny politika iny hoe fantatry ny vahoaka io.
Zarazarainao mody manao soatsy ianao, mody mizara vary ray gony atsy ianao, mody manao tsakopopy atsy ianao, mody manao tsakopy atsy ianao, mody manao vonjy tsy haiko tsony na ohatra hoe tsinjao ianao. Andatsan'ny vahoakanao io rapitso satria fantany fa volany ihany iomenao azy io. Fa ity ray ity dia tena hoe ilay le fiainana zanak'olombelona mihitsy hoe avy aminao, avy amin'ny fianakavianao no anampianao an'le olona, mbola andatsahan'ny olona anao ny rapitso raha sanatria ianao tafalatsaka ao anatin'ny dobon'ny fahasahiranana. Ny fahatongavan'ny fahasahiranana aminao tsy andeha hiditra lalina amin'iny tsika, fa ny fahasahiranana matetika dia misy fisehoany anankiroa ny akaiky indrindra. Ny fitaovana eo ampelantananao lasa niaina. Raha nividy tômôbilina vaovao foana ianao, mety occasion sisa no nividianao, niainako zany aho ary fantatro. Afaka hijoroako varivolombelona zany. Ny faharoa, na ny trano hipetrahanao satria ianao tsy maintsy miafy, na misy hofa-trano ary ambadika ary ambony dia ambony, ny aina ny fidiram-boly, dia tsy maintsy miafy ianao midina kely par rapport am'le niveau teo. Ka maika moa fa tena hoe mangataka eny an-dalambe. Tao noho nilaza hoe mody mangataka essence izy kanefany efa tena tsy manana. Zay zany le izy. Rehefa ao anatin'ny lavaka ianao dia tadidio fa irery ianao am'zay fotoana zay. Ary eo indray koa dia misy karazany roa ny olona tafiditra ao anatin'izay lavaka zay. Ao ny manana herijika, manana saina matotra, manana saina voninkiady ary tsy hanaiky fa izany indray dia tsy maintsy tafakatra farafaratsiny miverina am'le niveauk teo na plus noho izay rangahy. Tahaka an'ilay tovolahy nilaozany sipany, ny ray namono tena, ny ray niaraka tamin'ny ratsy kokoa no lay sipany teo, nara-bika, nara-batana, nara-panahy, nara-pahaizana. Ny ankiray tsy nanaiky mihitsy raha tsy hoe au moins roanjato isan-jato ny qualité an'le ray no alaiky eo, alefiky io. Misy karazany telo zany amin'iny, fa ity misy karazany roa. Manana an'le fahitiny spirity, le za rangahy tsy maintsy tafarina. Ampiasaiko ny heriko rehetra, ny saiko rehetra, ny fanahiko rehetra, akidiko amin'Andriamanitra ny fiainako. Ary za tsy hiditra ao anatin'ny fakam-panahy intsony, fa matoa tafiditra am'zao lavaka zao de ao ny fakam-panahy. Ao koa ny fitondrana zay tsy nety ny fomba nitantanako ny fiainako, ny fomba nitantanako ny momba. Zany hoe tsy maintsy avy aminao aloha no nisy tsy mety, zay vao avy amin'ny hafa. Ny olona mahatsapa an'izay zavatra zay matetika no tafavoaka. Ary ka rehefa tonga eo am'le fahafahana izy ao anatin'le lavaka de mbola mizara roa ihany koa, miverina am'le fakam-panahy teo aloha ve, efa tonga indray le confort sa mba misy fiovana. Ato am'le kategoria faharoa dia tonga dia mamoy fo ary battu moral avy hatrany. Ireny olona ireny le antsoina am'teny anglisy hoe loser. Ny io resaka io loser io zany matetika io na le reto hoe mauvais perdant zany, pour ne pas dire hoe tonga de aleo tsy atao hoe mauvais perdant fa tsy mety fa tonga de le kivy avy hatrany. Ireny olona ireny matetika sarotra votana. Ity ka faharoa ity no raisitsika, sarotra votana satria na izy mamoy fo avy hatrany, na izy tafakatra ihany fa dobo indray avy eo. Zao le izy a.
ireny olona ireny dia tena mila faharetana averiko ihany. Ary eo manko nareo menakavy, ianareo miteny hoe zay nanao, fa tsy hoe zay manao ary mbola anao. Eo nareo ny diso. Ireny olona ireny, ireto kategorian'le hoe verina, ny chute indray na rechute indray, ny plonge indray tao anatin'le fakam-panahy izy, tena mila faharetana ary tena mila fitaizana, fanarahana akaiky ny momba an'ireny olona ireny. Fa tsy vitan'ny hoe za nanao, zay nanampy, ianao miteny namoaka an'io zavatra io ve mba nanao sa nanampy? Mifanidika eo izy menakavy zany, ary eo ny idiran'le hoe toe-tsaina am'le hoe teo hanadio fotsiny ny conscience-ny razanak'olombelona. Alao mazava zay a. Misy olona dia mieritreritra hoe rehefa nanao indray mandeha izy, nanao indroa izy, nanao intelo izy, nanao inefatra izy, izy indray no mijoro mandatsa. Ary io raha fa mipoitra tampoka le skandala dia tongatra am'izay, miseho am'izay ireto nanao vonjy tavanandro. Tsy vitan'ny vonjy tavanandro tompoko, ary ialako tsiny hifonako aminareo. Za aloha tsy nanao. Fa zao kosa tonga dia nireflexako tamin'iny, zay nahatonga anahako tsy naheno firy ilay émission hatramin'ny farany, fa tonga dia azoko le cas fa ny profondeur an'le approche-n'le ramatoa tsy ho azoko fanjaranareo iny, fa ny ahy tonga dia tany amin'le j'ai tout de suite réagi par rapport au mal. Qu'est-ce qu'elle a cette dame? Qu'est-ce que je dois faire? Ça m'a interpellé. Je ne suis pas allé sur les détails hoe andeha hikritika ny action na ny acte nataon'le nandefan'le izy a, loin s'en faut. Au cœur du mal, any am'le zavatra tsy mety ianao, ny tonga dia za zany tsy manome tsiny am'le réaction an'ny hafa, fa azavaiko tsara mihitsy le izy hoe ny kategorian'olona tratran'ny addiction, ka surtout addiction ana zavatra manimba saina, manimba fanahy, manimba fo, ary indrindrandrindra manimba ao anatin'ny fiarahamonina, dia tena mila faharetana tompoko, ary mila fanaraha-maso sy fitiavana akaiky. Tena important eo amin'ny tenin'ny Lalie, ary averiko amintsika menakavy eto dia hoe rehefa voa niataka tamiko daholo ny rehetra. Mety ho diso izy angambany, kanefany ny paoziny, satria ny voan'izay dia na nanao na tsy nanao dia mitovy ihany. Satria maninona? Mitovy satria tsy tratran'ny tanjona tao anatin'le hoe akamantsika ty, avotantsika ty. Afaka misy profo anankiray amin'izany. Ohatra izy ty le miaraka amin'ny le artiste anankiray, adinoko hono ny anaran'le akamo iny fa akamako izy iny a, le AP Filoha le manao antsika an'ity, le amin'ny TVM izy Lalie miaraka amin'ny izy ty nanao handball miaraka tamiko ty e, cross addiction, izy ty mpandevan'ny Fianarantsoa ty fa adinoko, miaraka handball tamiko tao amin'ny Saint-Michel izy a, le manao mampime amin'ny TVM reny. Iray le tratran'le suffisance rénale, jusk'hatramin'ny farany ny olona nanampy azy ara-bola, ny Eric. Merci Brita Rava. Eric, hatramin'ny farany tsy niala mihitsy ny olona sponsor mitsabo azy. Tsy tenen'izany hoe amin'izao fotoan'izao satria i-honorany ndray, satria eritreretinareo hoe hanao promotion n'olona indray a, fa fantatrareo tsara iza ny nanampy an'i Eric a, satria ao anatin'ny politika manko tsika amin'izao fotoan'izao, manjary manahirana, lazainareo fa ho pro-aniana indray na pro-aniana dia tsy idirako zay. Mila faharetana tompoko, ary
Ny terme miteny an'izay amin'ny teny frantsay de hoe une assistance, azafady j'ai postillonné, une assistance non seulement accompagnée mais en plus soutenue. Ny teny amiko nareo hoe zay ne koa manana ny fiainanay e, zay koa manana ny problemanay, tsy ataoko. Rehefa misy ny organisation mipetraka hoe mba mifandimbidimby reto tsika, mba ohatran'izao ne tsika, ohatran'izao tsika, de vita io. Fa tsy hoe misy koa le amin'ny teny malagasy hoe zay manao ihany no voakritika. Fa ny tena zava-dehibe anankiray tena ngeda be de hoe fomba amin'ny malagasy rehefa manao indray mandeha izy de mieritreritra izy hoe nahavita izy, zay ihany no lazaiko momba an'iny, ary n'iza manao eo de izy koa hitonona voalohany ery amin'ny premier rang ery hoe za toko nanao koa ary anisany tena nanao. Tamin'iny herinandro iny dia nodimandry Jangarata. Anisan'ny mpihira tena malaza izy io any amin'ny faritra avaratra. Ndao mba hianotsika ny sanganasany satria maro amin'ny zanak'Antananarivo no tsy mahalala ny Jangarata, ary Jangarata dia anisan'ny mpihira any avaratra, manana ny maha izy azy mihitsy, ary tian'ny olona izy, zay no hoe lazaina zany ka ho alefantsika Jangarata alohan'ny hidirantsika amin'ny resaka ino tezy teo, resaka politika zay tokony ho resahantsika andrano. Manjaka maraomby Jangarata. Za manokana tsy afianko fa mankafy an'izany hira zany a. Indrindraindrindra moa rehefa hoe any Ambilobe zany, any amin'ny Sirama, ny lalana mody mandeha mankany Adego iny, dia rehefa sabotsy hariva ianao no na zoma hariva ianao no mody miala any amin'ny Sirama zany, amin'iny amin'ny efatra iny de misy ambiance tam'zany andro a, fa ny am'zao fotoana zao tsy haiko, amin'ny efatra no miala any Ambilobe, de moa any amin'ny ino tezy teo any Ambilobe amin'ny Sirama zany a, misy ny ambiance de mahita olona ianao de mijanona ho azy de manao ambiance eo aloha de efa lasa ny tam'zany tsy nisy hoe mpanendaka na hoe hamono olona na hoe dahalo, ka hoe mampirevy olona ianao mividy cageot anankiray ianao labiera de na rhum ohatran'izany ho an'ny olona de efa faly ny olona de efa mandeha ny ambiance. Tena zay tsy nenan'izany no lazaiko ary teneniko hoe mankatoka, tsy tena mbola malala ny Madagasikara. Ezaro tsy kandeha raha miaomby alavako sarinareo lahavy nanareo mitsangana izy fanera polisote lahavy
Zay jangaratany ary tena tsy afenina fa sahoana angara fiditsaon'andriany ihany tenako manokana dia tena ao anatin'izany ambiansy zany ary aleoko mihitsy mandiha amin'izany toy izay mandiha an'itony soloasoloanareo tony ambiansy tena hoy madame Pierrot Rajonarivelo adiniko moa ny anarany amin'ny plasiny raha jiaby ozy izy Fleury amin'ny plasiny raha jiaby ozy izy rehefa izy zay no manao an'izay tena ho avy ny ambiansa zay davary amin'ny plasiny raha jiaby satria raha am'izao oro zao fotsiny zao tsika zany manontany madame René zay ny tsy afozaka anareo eto nareo zany tena malala ny rehetrarehetra ary même pas 30 secondes après dia efa voavalinareo ihany zany madame René amin'ny plasiny raha jiaby Fleury ozy izy ambiansa izy zay rehefa ho avy zay zavatra zay nga Pierrot Rajonarivelo eto mahay mandiny sy ny maka tsy taitra zay rehefa mandiha amin'le hira teo mahatsiarovako nga ampy Augustin Portos Nosbe amin'ny plasiny raha jiaby inona mahatonga anahy miteny an'izay satria raha am'izao oro zao zany ianao dia zavatra roa no mitranga ao Antananarivo. Am'izao oro zao mivory ary fivoriana be ny aty amin'ny lafiny
mpitondra amin'ny fitondrana zany. Fivoriana be ihany koa faharoa aty amin'ny lafiny am'reto andray sy eritreritra aka ny fitondrana zay miainga avy eo am'zany hoe fangalana ny primature na ny premier ministra makany ary tonga hatramin'ny Sénat. Zao an, ahafahantsika milaza ampanetretena fa ny teny a farafahakelintsika tany amin'ny volana novambra tamin'ny heritaona na volana aogositra koa raha de efa niteny hoe ho sahirana andriamatoa Andry Rajoelina ao aoriana kely. Satria ny antony de zao: ireto olona akaiky azy ihany no hivadika aminy, ary mbola tsy mijanona mihitsy tsika miteny jusk'hatramin'ny hoe soloy nangataky tsika nandritry ny telo volana nanomboka tany amin'ny volana mars, avril, mai, juin, soloy io premier ministre io. Najanontsika le izy avy eo satria tsy natao ho litania, ary rehefa tena nandinika ny zavatra mitranga dia tsy ilay PM loatra no olana fa misy hery tena matanjaka ary mety miantra manaina raha sanatria tsy manatanteraka mibaiko an'ireo hery ireo ilay premier ministra. Na izany na tsy zany ny tenitsika ary nampitandrinatsika hoe tandremo. Ny teny koa ny mpanohatra hoe tandremo. Anika na vao tamin'ny tapa-bolana na ray volana latsy aza de voatery nitenitsika teto satria raha nisotro le lalana sy ny zavatra hitranga dia marihako eto fa voafetra ihany ny zavatra hoteneniko eto satria ny antony tsy tiako ho simba mitetika politika zay hitondra any amin'ny fanovana na ho ratsy na ho tsara fa zavatra iraisana aloha ny eto de hoe fanovana. Andray an'Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'ny alalan'ny teny nataony ahako ahafahako manapirofo sy milaza aminareo ny zavatra mitranga marina. Fa efa ela isika no nahita an'io tsotra fotsiny. Voalohany, raha ny tantaran'ny zany atao hoe fanjakana, zany atao hoe fitondrana
dia zavatra anankiroa na iray zavatra roa manko no tena zava-doza ary tena manapotika na ianao manaky azy ary indrindraindrindra manapotika ny firenena. Zavatra anankiroa no mitondra any amin'ny fanapotehana ianao tenanao zay mametraka azy ary ny fanapotehanaao ny firenena ihany koa, satria rehefa potika ianao mitondra dia tsisy varany ihany koa ny firenena satria izay zavatray no nitaritanao ilay firenena. Inona ireo zavatra? Voalohany, ny namana vaovao. Ny namana vaovao. Tsy nisy na iray aza tao anatin'ny sehatry ny politika Andriamatoa Andry Rajoelina tompoko, satria anao tsy mino aho hoe tsy mihaino ny fandaharako teto anao na indray mandeha aza, na hoe nanaovana compte rendu na indray mandeha aza, tsy mino aho tompoko. Ny principan'le hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ianao na andeha ho tonga any amin'ny fitondrana ianao ka hitan'ny olona fa ianao no lalana, ho an'izay mieritreritra zany, androany ka maheno aho ka mampita an'ity resaky ity any amin'ny olona zay andrombaka fitondrana, dia tadidio ity teny ity hoe fadio ary ialao lavitra ny namana vaovao. Tonga eo ianao na quelques jours, na quelques mois, na quelques semaines, na seulement quelques mois iteneniko dia lasa misy namana mpanohana mafatrapo. Attention dangereux izy, pasteur Mayol zay. Attention dangereux izy. Attention mon frère ozy izy. Namana vaovao. Fa rehefa tonga eo amin'ny victoire ianao, efa tonga eo amin'ny mahamety anao ianao, dia mipoitra amin'izay ny Ramasabomanga ireto atao hoe namana vaovao. Tsy adala ny Ntaolo miteny an'izany, Ramasabomanga. Ramasabomanga. Nisy olona tena nitenenin'Andriamatoa Maro Karavalmanana mihitsy hoe tandremo fa tota kely iny. Antanio izy ho anareo zay tsy mahalala an'izany hoe izy olona io. Samby mahalala an'izany daholo namana vaovao. Ray zay. Faharoa, rehefa eo amin'ny sehatry ny fitondranan'ny firenena zany, firenena no teneniko, na amin'ny fitantanana ny orinasa fotsiny ary, dia ny zavatra fahadina faharoa dia ny hoe tsy kialakalam-bola no hamatorana ny fihavanana. Zany hoe namako, akamako lery, fa tsy hainao ny définiran'ilay situation sy le contexte hoe ary lerine todrany tao akamako amin'ny tsy kialakalam-bola tokoa fihavanana amin'ny alalan'ny tsy kialakalam-bola, fa tsy kialakalam-pihavanana. Diso tanteraka ianao raha ohatra olona mifamatotra aminao ara-bola, indrindrindrindra fa namanao vaovao no eritreretinao hoe havako, akamako, ary dikan'izany apetrako amin'reto olona reto ny fatokisako 200 isan-jato. Afaka miteny aho zao, raha ny tantara, raha ny zavatra fantatra, hoe iza ny tena namany Andriamatoa Andry Rajoelina ao anatin'izao sehatra zao, raha tamin'izany andro, ka hoe mbola tsy inona akory ny Andriamatoa Andry Rajoelina, dia nisy ireo naman'ireo
Misy zany edikara raha za fandravaza. Misy zany taoko. Misy hafa ihany koa zay tena niaraka taminy tao anaty combat ary mifofo tsy nahatsiaro ny ainy mihitsy. Tenenin'reto namana vaovao amin'ny alalan'ny tsikalakalam-bola tsy ilaitsika ireny. Afaka miteny an'izany Andriamatoa Ravalomanana, afaka miteny an'izany Andriamatoa ery Rajonarymampianina hoe tena le namako tokoa. Fleury Rakotomalala hoy izy, tena nahisaka tamiko tokoa. Inona no nahamafy an'Andriamatoa Ratsiraka Didia? Satria ny namany niaraka lehibe taminy, niaraka nanao baolina taminy, niaraka tany amin'ny université, niaraka tany amin'ny faripahaizana nandehanany tany, tsy nisaraka taminy mihitsy no nataony arakaraky ny fahaizany critère de méritocratie no napetany. Raha hiteny azy zao hoe marina aloha fa maro tamin'ireo namana tena hoe akaiky an'Andriamatoa Andry Rajoelina tsy tokony hitondra firenena fa au moins mba tany anatinatina renseignement généraux tany de efa mba malala hoe misy an'izao président hitranga na misy ohatran'izao. Fa reny olona reny nahisaka daholo, ohatran'ny hoe incompétent tsy tokony hitondra firenena. Da tsy afeniko anareo, nareo tezitra daholo ary sorena na eno Angiaodon hoe za raha mba gaga tonga eto amin'ity toerana ity za tsy manam-pahaizana. Mba anisan'ny olona mitsotra izy ny marina, tsy ao anatin'le tranon-daingy hoe za manana master nefa finalement tsisy. Fa ny tiako ilazaina dia zao, na ireto namana vaovao rehefa tonga eo amin'ny sehatra ny fandresena ianao, na izany atao hoe tonga eo amin'ny sommet ianao, fa dio ny namana vaovao. Ireny olona ireny ny isolé anao, ny tsikalakalam-bola. Voafatotry ny olona anao amin'ny secret ara-bolanao, tsy afaka mandroaka azy intsony, tsy afaka manisaka azy intsony satria vao manisaka eo tonga dia ahisaky lavoakan'ny olona ny secret anao dia manontany anareo vahoaka malagasy izaby ny olona tsy azon'Andriamatoa Andry Rajoelina ahisaka. Aiza ho aiza zany ny situation misy an'Andriamatoa Andry Rajoelina amintsika miteny zao. Ahisakitsika ty ambadika le izy. Eo amin'izay ara-le miseho efa mivoaka ny daholo ny borofo. Ny tenako moa nanapa-kevitra mba tsy hipublier satria ny document-mpanjakana tompoko raha tena firenena manara-dalàna ho anareo indrindraindrindra ny hoe échange de correspondance zany no avoakanareo publiena amin'ny sehatra hitan'ny publika dia mampigady reny tsy de mety loatra ny publier an'ireny. Zay no mahatonga anahy tsy publier, tsy nanapa-kevitra tsy ny publier an'le hoe 5% nefa manao soni. Faly fotsiny isika malagasy mijery hoe 5% no manao soni. Faly koa isika mijery hoe rehefa miady an-trano fa himarika Ravalomanana. Zay no mahatonga anahy miteny hoe aleoko mijanona mpanao gazety mba tsy hidirako ao anatin'le fanaovana politika, satria ny mpanao gazety dia tsy maintsy manana ouverture d'esprit ary tsy maintsy milaza ny zavatra miseho na dia manana ny heviny manokana ara zay tsisy ifandraisany amin'ny fandehanana mirona mankany amin'ny politika. Satria raha vao mirona mizato ianao na mirona mizaroa dia taddio fa tsy crédible intsony ianao amin'ny analizinao. Samby mahafantatra nareo fa tsy pro Ravalo ary samby fantatrareo koa fa tsy pro Andry Rajoelina fa mijanona ho mpanao gazety.
Andriamatoa Marc Ravalomanana dia matsino zao. Ho gravy ty zavatra ty a. Fa aleo avotana farany ty bandy kely ty. Ray volana lasa talohan'izao aho voatery teny hoe solution. Ary efa nanambana tamin'izay hoe ny porte de sortie anao Andriamatoa Andry Rajoelina dia io fikiaonandoha-pirenena io amiko sisa. Azavaiko izay. Lasa aloha ho soratako Ravalo faharoa Kristina. Satria indraindray misy mesapolo izy. Inotsika ny tenin'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Tsy lalatiana ny tsy azony Andry Rajoelina aisaka Ramatoa Sylvie Mahetsy. Na ho henoina tenin'ny Marc Ravalomanana filoham-pirenena teo aloha. Manamafy izay fa ny fanatanterahana ambiletra ny fifidianana miaraka amin'ireo tsy fahatombanana misy ireo dia tsy hitondra filaminana sy fahamarinana toerana demokratika eto amintsika fa hitarika korotana sy fisaraham-bazana eto amin'ny firenena. Mazava be zay. Te hiteny zany Andriamatoa Marc Ravalomanana andao iarahana midinika ny momba ny fifidianana. Ary tena manolotra mihitsy izy ho olony vahaolana. Tsy teneniko le any aloha izay mametraka izy hoe ny fanarahana ny lalam-panorenana. Tena hoe ny lany Andriamatoa Marc Ravalomanana tsy lavitra fa akaiky ny resaka motion de censure. Andriamatoa Marc Ravalomanana indray ve tsy afantatra hoe ça va aller dans quel sens? Fleurira koto malala zay bandy kely tsy aninitsy ty ara. Malala hoe andeha amin'izao io. Eny fa na dia tany amin'ny volana aogositra tamin'ny herintaona ary izy. Efa nahatsikaritra hoe misy ketrika miainga izy zany a. Misy revy miainga izy zany a. Nanolotra izy ary karazana fanoloran-tanana farany izay tenin'izay hoe ny faharovanareo an'io force iny nandeha amin'ny élection io ka tsy isin'ny fikiaonandoha-pirenena dia anapotika anareo. Fa inona tokoa ny zavatra mitranga e? Mahatonga an'Andriamatoa Marc Ravalomanana tonga amin'izany sehatra avo dia avo amin'ny fitenenana izany. Satria raha mandinika ianao, raha mpandinika ianao dia mahatsapa hoe etapy iray na roa sisa teo vity ty zavatra ty. Zao no teneniko anao vahoaka malagasy. Raha misy olona ary mbola nikonfirmena député IRD anankiroa telo miresaka tamiko alohan'ny niakarako teto amin'ity desika ity izao teniko izao. Raha misy olona tena hoe tafiditra ao anatin'ny vavaka ataon'ny ray aman-dreny na i ramatoa folon-dehibe manko iny olona io. Tsy mitovy hevitra zay amin'ny politika. Tsy maintsy hajaina foana ny olona. Ramatoa présidentan'ny Assemblée nationale dia rehefa mivavaka izy tsy maintsy tafiditra ao anatin'ny vavaka ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy maintsy. Tsy adihevitra tsika hoe mivavaka ve madame Christine sa na président Christine Razanamahasoa sa tsy mivavaka. Fa au moins izy tafiditra tena ao anatin'ny olona tena anisan'ny entiny ambavaka Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa zao koa nefany tao anatin'izay mitondrany
Andry Rajoelina niverina teo amin'ny fitondran'izay araky niteneniko anareo hoe ny namana vaovao jereo fotsiny manodidina an'Andriamatoa Andry Rajoelina marina anie ny tenin'ny tsy Ramatoa Sofilira ny teneniko fa any amin'ny présidence marina anie ny tenin'ny Raolodinina samihafa ny recrutement ny fonctionnaire sy ny hoe ny olona manodidina anao akaiky hoy izy nga Raolodinina quelques jours de cela tsy hitako teny amin'ny 13 mai ozy izy tsy olona nitolona fa namana vaovao daholo en plus tsy olona hoe tena tonga de vonona any amin'ny combat fa nakaiza ry Adja Resabo nakaiza ry Awel ohatran'ny Totsita madame Zanine ohatran'ny to maromaro izy ny tao namana vaovao Christine ohatran'ny te Ramatoa Christine mialatsiny toko ohatran'ny zay nangatahany 4-4 ho an'ny député avantage ho an'ny député pression ato ambadika ny mahazo azy takin'inona nefa ny fiadanan'ny olona akaikin'ny filoha GMC 4-4 américaine Range Rover zanak'olona ivelan'ny fitondrana mandeha sens contre sens accompagné-ny gendarme amin'ny sifflet c'est d'une impunité totale Ramatoa Christine manan'enta mavesatra amin'ireo député tsy maintsy tazomina tsy indray mandeha ilay ramatoana indroa no tomany ary tsy afa-po fa izany eo ihany fa mipetraka kely anie nareo amin'ny plasin'ny ramatoa na ray aman-dreny Christine Razanamaso fa iza ny olona tena hoe tokony ho atahorany ramatoa Christine Razanamaso tsy ny patron politique ny Andriamatoa Andry Rajoelina mivoaka amin'ny titre-ny gazeterie ananiny ery haute trahison mpamadika zany Ramatoa Christine Razanamaso mialatsiny kosa ozy nga aratsirahonan'izay rehefa tsy mifanaraka ozy ohatra mpivady ohatra de ataony divorce ohatrany tsy mety tsy mbo karazan'le olona satria izy tsy any amin'ny opposition andeha iteny Ramatoa Christine hoe misy tsy mety publiquement fa sûr et certain fa au moins indray mandeha na indroa na intelo na inefatra na indimy tsy maintsy niteny izy hoe ohatrany tsy mety monsieur le président fa président jamban'ny tsikalakalam-boly jamban'ireto namana vaovao de matsiaro tohana ihany izy hoe inona moa reto ny teneniko fa aleo nareo mba miteny azy fa zany tsy no niteny tsony izy anie tsy mino atsony de zao am'izao zavatra mitranga zao rehefa mikoropaka daholo avy vorotsika menakavy avy rehefa tonga nefa mitapo ny fiadanana ohatrany tao tsy natsonona tany amin'le autoroute madame Christine sara gaga coïncidence an'le fotoana ve no hoe inona ny nahamaika na ny olona ragaga za moa tsy niteny na ny olona ragaga hoe ty zavatra ty mbola tsy misy enquête amin'ny impact environnemental aizany tracé an'ity lalany ity za zao isan'andro mamoaka manao revendication aizany appel d'offre tamin'io aizany appel manifestation d'intérêt tamin'io aizany avant projet sommaire
aiza ny budget anaovana an'io. Fa maninona na vandravandra hitan'ny olona foana hoe 20% de participation amin'ny État. Fa maika ametraka an'le première pause na pierre. Dikan'izay ve zany fa misy saosy ny ainga any. De sao de mba io saosy io ihany no tonga any am-paosin'le tsikalakalam-bola de anapotehana anao. Tsy mandatra anao ary zany. Monsieur le président. Fa naizana zany hoe mariny tsy mino hoe ianao tsy ambadika an'io tsy ambadika io le motion de censure io hoe de omena tsiny ve reto député nanao siny raha tsy kopy hoe ianao tsy ambadika io. Ny communication amin'ny alalan'reto olona manodidina anao m'isolé anao no tsy mipasy. Ny renseignement généraux anao tsy miasa. Satria anao fa tsy zatra miheno ny olona akamanao, namanao, niaraka taminao hatramin'izay. Fanontaniana miteraka. Raha izay raha ny momba ny ramatoa Christine Razana Mahasoa de mino ve tsika hoe ndao araikena hoe mpamadika ohatra daholo ny titran'le gazety. De tena sa mamadika ny andriamatoa Andry Rajoelina ve ramatoa Christine. Fa matoa izy mamadika dia na hoe mandeha amin'ny motion de censure de ao no ny simple d'esprit miteny hoe ka mafy be ny pression an'le député. Non. Les députés sont aussi dans le processus. Ils sont aussi dans le processus de la destitution, de la déstabilisation et même plus tard de l'empêchement soit par la voie constitutionnelle soit par la voie populaire. Efa niteny an'izany tsika tany amin'ny volana avril, tany amin'ny volana aogositra. Ity zavatra ity ne tsy ho tonga any amin'ny eritreretinareo hoe raha engane mba ho zany diso. Hoe Ravalomanana no tonga ao e. Isaorako an'Andriamatoa Ravalomanana. Ohatry ny tonga saina izy tsy de marina en cause fleurie. Il tend la main pour la dernière fois. De zao. Petrao fanontaniana raha tena mandinika ianao. Christine ve? De andeha am'izao lalana. Tady fa miantra manaina. Midina kely eny Analakely ary Berija. Efa iny efa taona ary a. Raha mbola tsy mety am'revin'le rony, iny mihinana koa ary a. Zay tsy miainga rehetra de midoboka. Jirama tonga de IST a, recherché a. Fantatra zany le mesure sy le réplique au niveau de la présidence. Fa maninona ramatoa Christine no tafiditra am'izao. No sady mandeha amin'ny lalana io. Satria rindrim-bato ao aoriana. Rindrim-bato. Vory ny vola. Vory ny hery. Tsy manana fanahina mihitsy zany vory koa ny hery politika. Tsy manana fanahina intsony zany ramatoa Christine amintsika miteny zao ny hoe andeha atahotra any Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary mahasamby teny raha tety aminy hoe enao nefa nilazaiko ianao fa ianao tsy nino ahy.
c'est votre merde maintenant, ce n'est plus la mienne. Pourtant, dans la politique, tant qu'on ne soit pas assuré de l'autre côté, on n'oublie pas son origine politique. Fa alohan'ny andanan'ny olona andeha akary, efa manana garantie izy am'izay, na ny momba ny ainy, na momba ny vatany, na momba ny hoaviny. Anjarantsika zany mieritreritra mba tsy hanendrikendrehan'olona eto. Fa za afaka manondro farafahakeliny hoe fa tsy ho teneniko, farafahakeliny andraso hoe olona efatra miaro amin'ny Kristina karazana masoa ao anatin'izao processus zao. Sans compter les députés qui sont avec elle, et qui ont aussi leur garantie qu'ils ont eu depuis au moins 2 ans. Ils ont eu du moins la garantie, sinon les garanties, les députés qu'ils ont obtenus depuis au moins 2 ans, au moins. Anjaranareo situé an'izany. Misy koa mifiarahana any ambadika, farafahakeliny olona efatra ho aho. Vola. Io no zatry ny fiainana. Io ny nerf de la guerre hoy ny fitenenana. Ny fahefana politika. Ary efa nampitandrina, efa niteny tamin'izany andro hoe rasy sanatria ny vondrona, tafavondrona miaraka amin'ny hery anankiray reo olona ireo, de finito, bye bye. Bye bye, ohatran'le tatsamo, le touriste nandeha sambo de nametraka hoe je vous ai laissé, hozy izy le makorel, latsaky daholo ny devisinao, latsaky daholo de hozy izy le olona ery ambon'le sambo, je vous ai laissé le sida, j'ai le sida, tamin'izany andro, blague tamin'izany. C'est ce qui se passe actuellement. Azonao vola fa ny sida tafapetraka. Inona zany ny solution-nao? Tsisy. De nohy ny tenin'Andriamantora Avalomanana. De ahafahantsika matsapa satria manomboka eo izy de miteny amin'ny teny hoe enjana ary mety hanahirana. Satria ao anatin'ity teniny ity no ahafantarantsika hoe inona kosa ny eo ambadik'izany, satria te hanome tanana izy hoe aleo mifandinika ary tsapany hoe raha vao mandeha amin'ity lalana anankiray ity de mety tsy hametana kokoa tsony ary mety marina ny tenin'ny Fleury, tsy aty amiko ny mety efa fa lasan'olon-kafa ary mety ry zalahy rehetra ihany no miverina eo. Sans Andry Rajoelina. Satria efa ela loatra ny teny an'izay. Manaitra ny vahoaka rehetra andray andraikitra manoloana izao loza miantra eto amin'ny firenena izao. Eto am-pamaranana. Eo, manomboka eo, asika nonareo. Zany hoe, Ngara Valomanana zany tonga de mitodika any amin'ny vahoaka izy hoe or zalahy, ametraka structure marina ny tenin'ny pasteur dia niteny tamin'ny MBS teo, pasteur avanay manko izy iny fa avana ahoana re zany hoe par alliance, pasteur Nitos taloha izy fa tsy fantako hoe aiza mizanany any Canada tany miara-miasa tamiko, pasteur sorateo re olona, marina ny teniny hoe zany hoe ao anatin'ny zavatra tenenin'ny Marc Ravalomanana zany de misy zavatra tenenin'ny pasteur ary mametraka an'le aiao, iza moa zany no premier ministre apetraka eo après an'ny premier ministre Ntsay. Ny anay ozy izy ny député
4 fotsiny raha tsy diso zay. Premier ministre anisa zany ny IRD majorité anatin'ny assemblée, dia mahatonga an'izy miteny ny olo hoe mety amin'ny radiolaine no ambadika izao zavatra zao. Randria amin'ny Sata Roger saotra. Marina ny teny pasteur Roger, randria amin'ny Sata. Hoe iza moa zany ilay premier ministre apetraka eo aorianan'ity fiky ity, misy zavatra alefa le izy de rehefa satria avy eo ary tsy afaka hiala am'izay andray mahatonga ny radiol. Ny député no manolotra ny anaran'ny premier ministre. Tsy maintsy arahana stricto sensus satria tsy misy interprétation. Ny premier ministre am'izay fotoan'izay à une seule condition, avaliser ny HCC une motion de censure fa tsy hoe isy zavatra fandray iseho. Satria raha tsika mandinika am'izao fotoana zao zany, tenako mandinika de zao, sarotra ho an'ny HCC ny ala amin'io satria ny vola misy efa mandehandeha amin'io zavatra io. Ny force politique koa misy, zany hoe pression politique miena ny herin'ny andriamatoa ny radiol, dika zany acter ny HCC motion de censure. Iny anie mba izany diso, za filorirako eto malala ny diso, satria mety ho tonga saina ihany le député amin'ny IRD hoe aleo tsika tsy manao sini tsika, maka voly tsika, de rehefa tonga ny fifidianana amin'ny zoma hoe ahoana atao zany le izy, dia tsy feno 102, ngambany izy zay raha tsy diso 102 na 105 na 106 ny mpifidy fa mety mijanona 84 dia tsy tafa zany ny motion de censure. Zay no hitrano. Fa na izany na tsy zany, ny zavatra raha sanatry mitranga le izy de mitombona ny soucian'ny pasteur Randria amin'ny Sata Roger, ohatra makany ty zavatra ity manolo-tanana. Satria izay makany zay, raha sanatria tsy ao anatin'le processus andriamatoa ny radiol de mitovy milaza les publications nataoko moi le un plan machiavélique est établi par les proches de André Radiol qui débouchera vers la non-réélection de ni André Radiol ni Marc Ravalomanana, mais à celui, je n'ai pas dit celle, mais à celui que je pense être élu. Makano izy izy dia non 102 ka 102 fa tsy 82, 100 et plus le izy satria 2 tiers le izy. Dikan'izay de zao matoa Ramatoa Christine mandeha amin'io lalana io, béton armé no ambadika. Il est vrai Jean que tel que c'est constaté à l'instant où les 105 signatures ont été déposées, André Radiol, automatiquement, dans la lecture des faits, logique et fragilisé. Son pouvoir commence à vaciller. Donc, Ravalomanana est en train de lui tendre la main. Ho raisiny ve zay satria ny fiangonana ny FFKM efa niteny hoe tsy maintsy atao io fotoanandoha io. Iny io ny tenin'ny Marc Ravalomanana manomboka eto. Azafady tokoa. Iny io ny teniny de aleo izy ny anazava azy fa tsy zatsy. Tia miantso voaka malagasy zay.
tsy moy fo fa tsy very fanatana malagasy manoloana zay zava-misy sairana mba vonina amray andraikitra indrindrindrindra am'izao fiomanana anao fifidianana zao tsika noho izany raha tsy misy ny fepetra raisina anarenana maika izao tontolo manodidina ny fifidianana misy ankehitriny zao manomboka eo eno tsara dia an'ilay fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay avy aty amin'ny mpanohatra mba raha tsy misy ny fepetra raisina anarenana maika izao tontolo manodidina ny fifidianana misy ankehitriny zao dia an'ilay fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay avy aty amin'ny mpanohatra eno tsara mba ilazanay aminareo fa misy fetany ihany ary misy fotoana zavatra rehetra raha tsy misy ny fepetra raisina anarenana maika izao tontolo manodidina ny fifidianana misy ankehitriny zao dia an'ilay fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay avy aty amin'ny mpanohatra mba ilazanay aminareo fa misy fetany ihany ary misy fotoana zavatra rehetra mazava be zany misy an'ilay fanapahan-kevitra goavana inona ny dikan'izay fanapahan-kevitra goavana zay zay le tenenako hoe mivory aty amin'ny atsimo mivory ihany koa ny aty amin'ny avaratra ireto atsimo reto zany dia ireto ary atsimon-drano iavoloha ny aty avaratra dia ny aty amin'ny fivoriana aty Antananarivo kapitaly izay ireto IRD maromaro ao anatiny ary indrindrindrindra ny tompony vola sy ny tompony hery politika ka raha ohatra reto koa tsy andehany amin'ny eritreritry ngiara-valomanana ianao io no ahafantaranao hoe est-ce que c'est vraiment un grand politicien satria ny grand dia mahatsapa hoe ato ny lalako fa ny petit dia mbola miezaka andeha hidona any amin'ny rindrina ary raha tsy midona amin'ny rindrina dia tsy fahita tany amin'ny volana avril dia niteny engany mba izany diso aho oui Andréana Olivier je l'avais dit ohatran'ny avertissement na menace zany ozy ianao eto fefa nisy bandy kely zay bandy bota be zay voatavo ny anarana Fleury-Rakotomalaly efa niteny hoe engany mba izany diso tsy indray mandeha ny teny an'izay tompo azo averina eto zany émission zany l'avenir de ce pays est en péril ça je vous le dis même si demain ça me convient l'issue me conviendra largement mais dans un processus de la nation l'intérêt de Fleury Rakotomalaly est epsilon mais c'est l'intérêt général qui prime sotranao Andony Anarandry sotranao mampatsiahy zay tena ny teny tsy indray mandeha na indroa ny teny hoe engany mba izany diso admettons que hoe mitsefitra io motion de censure fanaizanina tsany la confiance ny fifampitokisana ao anatin'ny groupe mapary na groupe armada groupe andry radiolio tsy misy tsony tsy misy tsony ino tisy teo eo no ahafantaranao hoe za tena teneniko anareo apprécieko rehefa nazavainy ahako
ny décision niraisin'Andriamatoa ery rajon'Andriamatoa tamin'ny 73 député. Satria naveriny tamiko le teniny ary nangiarivo Rakotovao ary mbola nitenen'iny à maintes reprises fa tian'laisany ve hisy raha mandrika eto amin'ny firenena. Zay no nanekeko izy ilaitsany io zany rivo Rakotovao sy izay olona akaiky azy satria ireo zany olona roa na telo no teo amin'ny fasiny ary tena namany akaiky hatramin'izay. Rivo Rakotovao zany efa ela no namany Andriamatoa ery Rajaonarimampianina fa tsy tao anatin'ny politika fotsiny. Jereo ny olona ireny tsy mivadika. Hoy izy nekeko ny fanafezana ny mandahako satria tsy tiako hisy raha mandrika eo amin'ny firenena. Inona ny dikan'izay? Raha mihaino an'izay ianao de ozy ianao hoe tena tsotra le rangahy ty. Non, tsotra izy fa mbola misy zavatra plus profond kokoa noho izay. C'est vrai, il est de l'intérêt de la nation. Tsy hisin'ny-draha mandrika na hoe olona maty amin'ny fanalana fitondrana na mpitondra. Fa un grand politicien, il sait à quel moment il quitte le pouvoir par la grande porte, mais pas par la petite force. Teo ny nalasa petit an'Andriamatoa Ratsiraka Didier satria nary tantely Andrianarivo ara teny Tambara no samborona. Andriamatoa Didier Ratsiraka voatery nitsoka. Andriamatoa Marc Ravalomanana voatery nendrehana. Golf no nitondra azy nakany Morotava. Andriamatoa ery Rajaonarimampianina fantany hoe vous le considérez comme petit, mais un grand politicien, il sait à quel moment il doit partir et c'est lui-même qui va choisir par quelle porte il va sortir. Et il est sorti par la grande porte, diavolo en fanfare. Ary azo eritreretina hoe anisan'ny forme démocratie ratsy voalohany de faharoa tao Madagasikara. Io zany nahafantaranao hoe grande koa ve ty Andry Rajoelina ty ka andeha hampiantso efa mipirana ny teny. Solution anao tovolahy, atsoy Marc Ravalomanana, atsoy ery Rajaonarimampianina, atsoy izy teo Norbert Ratsirahonana, atsoy Siteny, Andriana Soloneko, Pasteur Mayol, Roland Ratsiraka. Rehefa tsy tianao hiajo azo antsony izy. Satria be loatra ny Antananarivo ao anatin'izany cause zany. Averiko, atsoy Marc Ravalomanana, efa manolo teny izy io. Averiko ny teniny. Raha tsy misy ny fepetra raisina. Raha tsy misy ny fepetra raisina. Inona re tokony dikan'izany? Tsy efa mazava ve zany hoe andao hiara-raisina le fepetra e? Andao hiarahana midinika le cause. Ka raha sanatria ianao tsy lany ary amin'ny fifidianana to takany Andriamatoa ery Rajaonarimampianina dia tsy mahamenatra zany. Tsy mahamenatra zany. Fa tsy andeha hanao botolo fotsiny hoe za tsy maintsy andeha hangala-bato, za tsy maintsy andeha hanao élection de lany. Fa matoa mivasy ny pouvoir anao am'izao fotoana izao, ny olona mpanohana anao de mitifitra amin'ny premier ministre atokisanao satria samy malala ny rehetrarehetra fa tezo ianao am'izao zavatra mitranga izao. Ary samy malala ny rehetrarehetra fa tsy topo-kevitra ao anatin'izao zavatra miseho izao ianao fa tanana hafa no milidy sy manajy anti motion de censure ty. Zany hoe ho vototra eny am-pelantananao zany ny fitondrana. Ho vototra eny am-pelantananao zany ny fanapahana ao anatin'ny lalan'andehanana any amin'ny fifidianana. Ary manomboka eo ianao very am'izao fotoana izay. Mbola manana solution anao. Manolo tanana anao ny opposition numéro 1
eo amin'ny fitondrana, eo amin'ny fanoerana. Andriamatoa marika Ravalomanana. Manolo tanana anao Andriamatoa Era-Jonary Mampianina. Manolo tanana anao ny fikaonan-doha-pirenena amin'ny FFKM hoe tsy maintsy atao ny fikaonan-doha-pirenena. Fa rehefa atosonao botanana zay satria mety ho résolu ny problemanao amin'ny motion de censure rapitso, dia za miteny aminao fa baibay ianao tovolahy, velomany mandram-peona ozy ny fitenenana zay fa fanondrava maraina amin'ny fiambonakariva, dia manolo tena ny olona enoy. Raha tsy misy ny fepetra raisina anarenana maika izao tontolo manodidina ny fifidianana misy ankehitriny izao, dia indray fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay. Izahay io tsy nitenay RMDM, io tsy nitenay zao ny sarotra indrindra ry tovolahy Andriamatoa filoham-pirenena tompoko Lalie Ajaina dia ity resaka géométrie variable ao anatin'ny fanaovana politika malagasy. Mazava angamb'izay. Io arakarak'ile angle ipetrahan'le masoandro, arakarak'ile fofon'le vola, arakaraky ny tsy fitiavan'le vahoakanao koa. Ary ny tena gravy amin'iteny edy zao, le olona atokisanao ne amin'ny tsikalalam-bola, izy miteny aminao fa tsy efa ary ambadika izy. Izy miteny anao fa tsy efa ary ambadika izy. Matoa ny ery Ravalomanana miteny hoe Ramose, ohatra meterana zany patalohanao zany ao raha. Tadio fa rehefa anatin'io palais fotsifotsy io anao, na ao amin'io ambotsyroatra io anao, dia mieritreritra anao fa ianao no informé indrindra. Fa en fait, rehefa tonga ny fotoana hoe ianao no désinformé indrindra, désinformé zany hoe renseignement diso no tonga ambony latabatra ao, dia manomboka eo koa ianao vita. Et c'est ce qui se passe actuellement. Vous pensez que vous avez confiance à un tel, sinon à une telle. Non. Les choses vont changer très très vite. Ça va être votre année. Vous en serez eu de mettre les prononciations. Ça va changer très très vite. Rehefa tonga amin'le teny Ravalomanana zay, akafanapahakevitra politika goavan'izay, cela s'appelle la géométrie variable qui s'oriente vers un seul point de ralliement, comme tous les... Tanao ve le boulina pétanque iny? Bon, tonga dia carreau. Tsy le voatifitra mipetraka, fa le boulina anankiray mipetraka. Sa ahoana ary nanja? Zay io. Géométrie variable, c'est-à-dire les différentes forces politiques, les différentes tendances politiques vont se rallier sur un point et produire une dynamique, je ne dirais pas gagnante, mais une dynamique de destitution et de déstabilisation irréversible. Mais tous ianao hoe négatif be filorirako eto Malala zany? Non. Tovy mieritreritra izy marika Ravalomanana, dia ajaranao ny mandinika tompoko. Raha tsy misy ny fepetra raisina anarenana maika izao tontolo manodidina ny fifidianana misy ankehitriny izao, dia indray fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay avy aty amin'ny mpanohitra. Mba ilazana ianareo fa misy fetany ihany ary misy fotoana zavatra rehetra.
mazava zay a tsy mandatsa anareo a am'ty hiro ty a fa ahozonareo efa lasa lavitra loatra a ty misy irany rosalianina fa le ry zao ny SVM am'ty a mba ianao azy a hoy izy rosalianina hoe mpamosavy milevina amoron-dalana inona ny toy an'izay mba sorato eo daholo hoe ny atao ihany no verina fa izao raha ny adversera manao an'le hoe ny atao no miverina mba lefilefika ihany fa raha olona akaiky ihany no tonga am'le fitenenana hoe mamadika de ho sarotra zay zava-toy niny Kristina ve madame Kristina ve de andeha tsimbadika fotsiny amin'ny fanapahan-kevitra ialana aminao ry tovolahy ialana aminao andriamatoa filoha raha tsy misy hery matanjaka ao aorianany eo hery ara-bola hery ara-politika ianao manko mionona fotsiny hoe ianona sy anona miady oy matesa valokitsaka matatesa oy merci alajodra matatesa valokitsaka raha ny ady vany maresy a mba lefilefika eo any fa raha olona tontokantranoko miara-mihinan-kanina amiko miaraka mandeha voyage amiko miaraka mandeha mametraka poste de première pierre amiko amin'ny autoroute no mivadika amiko de ty tonga tam'le hoe 73 député tam'izany andro mpamosavy milevina amoron-dalana de jereo anie parenthèse misy gazety androany mivoaka de anisan'ny olona atokisany andriamatoa Andry Rajoelina fa nanina na ampidirina ao anatiny ny anarana créena mafimafy kokoa ny ady sy ny tontondry ao anatin'le groupe Andry Rajoelina raha mihaino an'angamba ny minisitra tsara anazy de matsiaro ny tamin'ny andronay hoe marina zany teny Fleury zany fa rehefa nomboka ho rava ny fitondrana dia ny filoha no dezany formé voalohany indrindra mbola velona andriamatoa tsara anazy mbola velona andriamatoa ery velona Ramanatsoa mbola maromaro ny velona satria reny anisan'ny olona fidelina tamin'ny Ratsiraka dahoary mpamosavy mileviny amoron-dalana matatesa valokitsaka Atipy ny taja tany pao atipy ny tena mbony mahalala de samy magnala zay tandify izy abe sakotsako raha fataonao atinolo raha farane sakotsako raha fataonao atinolo raha farane wafurahi wazaza kapopono alanu nubada salama hasitarania raha tsy misy ny feripetra raisiny anarenana maiky a izy tontolo am'vidina tsy fidianana misy ankehitriny zao dia an'ilay fanapahan-kevitra ara-politika goavana izahay avy aty amin'ny mpanohatra mba ilazanay aminareo fa misy fetany ihany ary misy fotoana zavatra rehetra fananiko naverina zay mba hilatsaka tsara ao anatin'ny saitsika rehetra satria na isika vahoaka koa raha na ianareo vahoaka koa raha de tena manana didy sy andraikitra amin'izany zavatra miseho zany sy zany zavatra mitrago zany satria fitaony zao
arory zao andraisanareo andraikitra. Fotaona zao fotoana sady ora andraisanareo andraikitra. Atipin tada tanpau, atipin tena por mahalala. Besam mangala zeta di fiziabe. Saputado rapatono, atinudo rapalane. Saputado rapatono, atinudo rapalane. Wapuradi wazaza kapopogo, alenu nubade salama rapitarenia. Nakarano tinabama timbakabata, nalanga singuni sisake nasamumpena. Siempre para solución de mafron malani, vinge nasi kipenas, bani kitram. Apusara suputi kurabi kogo, mangala patinulu pati soto sabeba patrati kogo. Akana sana matio amarta kogo, malanu nupati siti adi sana kogo. Ya, yamalana mote. Mamalala watika ni mopirabe, ul patarek singenze mi panapea. Iswa malatia. Marco. Inoni nuli natarma kisea, ninana sinuli si matati mitumangea. Sam, leke moro plala, matande savari kitaka. Nuli tapesu mtekenge, wala paisu na mala matusengenge. Omasi anasi unta manos malera hanma mayas pa uwafake. Andam fagaftenwe, tinkudun nis panyatono peri. Sapsako, rapatono, atinulogo, atanete, rampatate, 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 aupsabalke, rampatate,
Hitanareo zavatra tena mahafinaritra ifampisarana kely zany a. Rehefa mandihy am'izany le tovolahy na tovovavy avy any amin'ny faritra avaratra na amin'iny faritra avaratra andrefana iny, de tena mahafinaritra mihitsy ary ianao moa zany mitsiriritra amin'ny fomba fandihizana satria ambiansa tsara le izy ary tena mandihy le olona, tena mandihy a, ary tsara ihany koa milaza hoe tany Vohimarina. Vohimara zany no tiako tenenina eto satria Vohimarina manko no niantsoana an'io Vohimara io tam'izany andro zany, ary maninona no hoe tena be omby any Vohimarina satria ireo olona an-takarana sy merina nipetraka tao voalohany dia ireto merina nitsoaka ny fanenjehana natao tamin'ny andron'ny Andrianampomerina, Radama sy ny karazany, de tao nitsoaka nakany amin'iny Mahanoro, Marilambo sy ny karazany iny, Betizaraina. Tao nitsoaka tany amin'ny faritra avaratra Vohimarina iny na i Vohimara, zay no mahatonga ny hoe ho anareo rasista na tribaliste reo, tena za miteny anareo fa tsy fantatrareo ny zavatra teneninareo ary ny zavatra iainanareo de 10 siècle-nareo fa tsy ampoizinareo akory. Misy olona mipetraka any Vohimara, taranak'Andrinambony ary tena mpandova mihitsy. Rehefa adihadinao ny tantara, misy sasany tonga hatrany Antalaha, tonga hatrany Sambava, ka raha ohatra nareo rasista reo mieritreritra hoe izao na izao diso tanteraky nareo. Tsy mazoazo mifanatrika io Jangarata, de efanao velomitsika am'lakamisy rapitso indray zany raha sitrapon'ny tompo satria tsy maintsy hisy vaovao hivoaka rapitso, ary taddio fa tsy coïncidence ny nanaovantsika an'le hoe hira hoe miala Satana tam'le andro nanomboka nanaovantsika azy hoe ampy zay satria tena tsy afenina anareo fa tena manomboka mahatsapa ianao hoe izay le zavatra de samy mahitotsika ndao ary miala Satana. Samy mahita an'izay tsika, mihaino publicité kely dia lasitsika.
Eny ary hanao veloma mandra-piona tompoko samy tahin'Andriamanitra